Salama daholo, azafady fa azavaina aminareo le zavatra misy a. En fait, ny bakely zany mihinana sakafo maraina any Madagasikara, de nisy vadina gendarme mividy mofo a, de tsy nomen'le mpivarotra. Satria zay no efa consigne nalefa zany hoe zay mividy zavatra mivadivadina gendarme de aza omena n'inon'inona. De tezitra le ramatoa, de niantso ny vadiny, de tonga ny gendarme nandrahona an'le namanay nivarotra, de tsy maintsy nisy fifandonana kely. Fa le bandy kely manao hoe alao hilamina aloha sao tsy non. Zay fa salama daholo a. Maraina moa zany ty ny andro a, indroa maraina zay. Fa de za aloha zany hoe de tsy miandry an'isany intsony aho, hoe hiandry anisany tonga maraina eto hoe hakanay a, fa atao kidnapping. De tena ao anatin'ny jet privé a, de hanao ino ty opération andralahy ty, opération quatre tsy fantatro zay. Fa zao aza miteniteny foana rehefa tsisy koy. Za raha miteny amin'isany hoe petahako isany, de petahako isany. Tsy misy vavolombelona fa anontanio iny Rajoelina anontanina. Zay. Fa bon, ho antsika vahoaka mitohy zany ny tolona. Tsara aloha rehefa tsy mijanona le tolona fa mitohy. Fa le izy fotsiny hoe mitohy hatraiza. Zay zany ny fanontaniana. Efa nandrasantsika hatry ny ela ty fidinana an-dalambe ty a. Efa 5 andro izy zao. Azo raisina hoe alefa par étape. Hoe d'accord. Rajoelina etsy andaniny a manao ny cirque-ny. Limoger ministre, de maka ny fon'ny vahoaka. Hoe maka ny sentiment ny vahoaka hoe kena miaika fa misy diso a, marina fa misy tsy vita, misy tsy mety a. Fa miantso nareo zany a, andao hiaraka hiasa, alefaso ny CV. Ny grave de zao, tsy haiko na ho voafandrika ankoatran'ireo efa nahazo vola sy nahazo quatre-quatre. Voafandrika moa zany de lasa sadasada sisa. Lasa mamerina fotsiny sisa hoe tany am'le zo fototra tompony to tsy mety, fa le zo fototra aleo hilamina, lasa ohatran'izany le dialogue am'izao fotoana zao. Atsaharo le violence, reny zao nivorony tao amin'ny ny parlemanta sa tao amin'iny nisy teny iny, nisy teny niteny hoe mba manontany le mpanao gazety inona zany ny tapaka. Tsy kivendrana fotsiny sy teny hoe tsy nisy zavatra tapaka aloha e. Hitanareo am'izany inona zany ny tena adin'ny lerony hoe ahoana? Ny artista mirotsaka tena faran'izay milay io. Tena efa miangavy ny artista zany a, mandralika sisa ny tsy atao. Fa non, raha tohizana le izy a, mila tohizana tena hoe mihamafy. Azonareo? Nika tsy fangatahana intsony hoe ny jiro sy rano, tsy antsony. Fa ny fanesorana ny Rajoelina mihitsy. Midina an-dalambe tsika, ataoko hoe midina an-dalambe tsika, mila fanamboarana le organisation. Zay. Fa tsy mandehandeha fotsiny a, de miorakoraka fotsiny a, comme ça. Ny teneniko ny hevitro an. Efa lasa moa zany ny hevitra moa zany, efa nisy nataony, efa nisy nampitaiko tany any a, misy andeha taiko kely nalefako tany. Plan ao anatin'io fihetsiketsehana io. Fa tsika no mandrefy tsika hoe tokony hanao ohatran'ny Bangladesh, tokony hanao ohatran'ny Nepal. Reny zany tena ny hoe nirevirevintsika. Fa jereo fa reny a, reny hetsika reny amin'ny direction ny lalana anankiray ihany nipotran'le vahoaka. Fa tsy hoe ery a, misy avy any amin'ny la gauche a, misy avy any amin'ny droite a, misy avy ary ambony, misy avy ary ambany. Ohatran'ny eo amintsika hoe misy avy any Ambondrona, de misy avy any amin'ny 67 a, misy avy any Imerintsiatosika, misy avy any mizarazara. Fa io mila mihaona amin'ny toerana anankiray a, de miara miainga amin'ny toerana anankiray. Tokony vitantsika zany raha ohatra ka Imerintsiatosika mahavita 30 kilomètres mandeha tongotra. Tokony vitantsika ny miorganiser ny hoe miala amin'ny toerana anankiray, de mivory amin'ny toerana iray tsika, de miala amin'ny toerana iray. Mahamafy an'izay a. Ry zareo ireo, maka sary ry zareo ireo, azonareo. Maka sary toerana ambony ry zareo a, fa io raha vao hitany fotsiny hoe vakivaky le fahatongavana de hain-dry zareo mi-maitriser an'io, hainy ny mi-maitriser anareo. Fa rehefa miaraka rodobe io an, hoe tonga de laharam-be, tsy ho voasakana mihitsy, na hanatevina ny barazy ara tsy ho voasakana mihitsy raha vahoaka marobe zany. D'accord aho mikiakiaka mandeha ny feo eny an-dalana, ekena mihitsy, fa mba mila bruit hafa, mila sifflet, mila hazo mikapoka misy hazo anankiroa mifampikapoka, mila vy mikorintsana, zay. Fa ny feo sy ny horakoraka hoe io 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 anay lany io, tsy ampy zany. Tsy hoe manaketraka an'le kotrana, manaketrana an'le ady aho an, non, anisan'ny investir tao be koa tsika. Fa tsy adino mihitsy ny nitolona ny mpitolona hatramin'izay, tsy adino ary tsy namela ny afo ho faty mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao, ny génération bomber sy ny génération X, Y, mbola eo zareo ireo hatramin'izao. Sao dia mandray an-tendrony tsika hoe tolona vaovao mihitsy ity Gen Z ity. Mila mitambatra de mila miaraka daholo, mila solidarité totale mihitsy io. Tonga am'izay fotoana izay tsika izany am'izao fotoana izao. I Rajoelina efa faible Rajoelina, efa mipasaka ny gouvernemanta. De info omeko anareo fotsiny a, miala efa miaika, miala efa mi-salut. Fa i le vendran-dahy ty a, le badla ty no miziriziry, io moa zany efa toetrany. An? Fa ny zava-misy a, efa hita daholo ny faille an-dry zareo aloha zany zao, de izay no ilazako anareo tsika hoe, zay no ilazaiko antsika hoe, dieny mbola mafana tsika, de mbola aty amintsika ny mason'izao tontolo izao a, de veleso. Fa ireo mason'izao tontolo izao tsy hijery ela be ireo. Ary efa hitany tsika hoe tsy mihetsika akory le mponina, de avelany eo a, de ho avy amizay, ho avy amizay le mpanararaotra. Ny fetsifetsy rehetra. Efa manome ny feo ny Union Europeana, efa manome ny feo ny Union Afrikana, efa manome ny feo ny Vatican. Mihetsetsika. Ny hetsika androany zao an, misy ny chance hoe tafaly Rajoelina, hoe tafaly hoe Rajoelina. Raha zay plan androany zay. Raha arahana. Sinon tena teneniko tena mitsotra aminareo an, tsy voaendakitsika hatramin'ny talata io an, tsy voaendaka intsony. Tsy tafala intsony io. Satria lasa faible, efa mitady, efa tonga amin'izay le mpitady vola, efa mitady amin'izay le mitady place an, de maty ho azy io. Tonga amin'izay ny mpanatitra CV. Raha vao tsy voaendakitsika amin'ny herin'ny vahoaka io, de ho avy daholo ireo nolazaiko anareo ireo mpanararaotra sy mitady place mitady vola ireo. Fa averiko hoe raha ohatra tsika miara miainga, miara miainga amin'ny toerana iray, ireo an maka sary, hitany avy ery ambony ery fotsiny an, hitany tsika hoe manatona, manatona rodobe, manatona an'le barrage, mipasaka ireo. Sakany aloha tsika à distance, sakany à distance amin'ny lacrymogène, amin'ny grenade blanc. Ny fipoahan'le grenady mantsy no mampatahotra ny olona. Ny crimogène, ankoatra an'ireny hoe citron sy ny sira sy ny namany ireny an, mila mitondra lamba lena, lamba lena, lamba ngezangeza, zay no zay no nampiasainay taty an, drap, drap lena. Vao mitontona le crimogène dia tonga dia saromana an'le drap lena. Gaz kely fotsiny mivoaka amin'iny. Na izy an, tonga dia dakana fotsiny mankany anaty dalle le crimogène. Zay. Ary rehefa maha maitriser an'le maha maitriser an'le lacrymogène dia mandroso fa tsy mihemotra, tsy miparitaka mihemotra. Vao voasarona na vao maitriser ny lacrymogène dia mihemotra. Ary misy amin'izay moment an, alefa ny sifflet, alefa ny bruit dia miaraka amin'ny hazakazaka mandroso. Fa tena teneniko anareo fa lasa ireo gendarmes ireo. Tsisy hijanona eo zany. Zay, tsy misy barrage, tsy misy barrage hoe hifampiresahana de hoe vaky ny barrage, non. Raha ohatra ianao mifampiresaka hoe vaky ny barrage, non, navela hiditra ianao zany fa tsy hoe ny anao no namaky ny barrage, navela hiditra. Fa ny barrage vaky an, de gendarmerie an, gendarme mitsoaka, barrage mitsoaka. Ary izay no tena tokony mission voalohany. Gendarme mitsoaka fa io raha vao mitsoaka io avy hatrany dia miantso ny état major. Ny état major manaraka an'io zavatra io. Tonga io dia miantso avy hatrany amin'ny téléphone, maka an-dRajoelina, c'est fini, démission démission ianao président. Zay. Fa raha azontsika ny kianja, tandremo tsara, raha misy ny podium, raha misy ny mandray fitenenana, ka raha misy olona mandray fitenenana nefa tsy revon'ny vahoaka, dia maha sahitsika miteny hoe tsy izy io, esory. Tsy mila. Fa tsy variana mino bobara fotsiny eo. Rehefa tsy tian'ny vahoaka izay olona mijoro ao, dia tonga dia miteny avy hatrany hoe non. Izay ry zareo fa dia ny stratégie matotra atao a, miaraka amin'ny fahasahiana. Izay aty amin'ny diaspora miaraka aminareo amin'ny diaspora zany a, ho an'le manifestation rahampitso eo amin'ny la République dia mitongava tsika manohana an'ireo mpiray tanindrazana amintsika any Madagasikara. Mi-participer amin'io tolona io tsika. An, ny concentration antsika miaraka force invisible. Tongava maneho hevitra, tongava lazao ny hevitrao. Asiantsika ny ambiance kely ohatran'ny ataon-dry zareo any Madagasikara, hitanareo le milahatra dia misy olona tena hoe manome sakafo an'le olona milahatra. Asiantsika an'izay koa ny aty amintsika zany dia mba ohatra hoe, ohatra zao za ohatra hoe hitondra siramamy amin'ny boaty le siramamy carré kely ireny an, hitondra boaty anakiroa dia Rasoa mba mitondra kafe sy dite amin'ny thermos an, Randria mba mitondra hoe aty moa zany madeleine fa tsy miahy moa dia hoe mofo gasy zara raha hoe mofo gasy menakely fa mba mitondra gateau kely an, dia zay tsika mba miresaka tsy kibo vida fa le miresaka sy mino kibo vida koa lasa amborona fotsiny an dia avy eo aleo dia lasa mandeha. Azonareo ataontsika amizay le izy ary zay avy eo vita ny manifestation an, raha ilaina, zay moa le izy ny amin'ny ny amin'ny foot izy zay izy amin'ny foot, misy ny troisième mi-temps raha ilaina ny troisième mi-temps an, ahafahana miady hevitra kely mandrapatongan'ny week-end an, sy ny latsinainy sy ny talata de asiana ny troisième mi-temps, maka toerana re tsika de lasa, zay efa de rahampitso ary an, any manifestation mihaona, salut daholo.